Resaka vaovao ny sosialy itsika aloha vaovao amin'ny ampahany ny olana famatsiana herinaratra eto amintsika. Nahita marimaritra iraisana ny JIRAMA sy ireo orinasa mpanjara solika toy ny tsy fikitiana ny vidy solika sy ny fanavana ny fehi-potoana andoavana ny hetra mba ho tambin'ny famatsiana solika ny JIRAMA ho fitsinjovana ny fifidianana ho avy raha teo no antony namahana aingana ny olona ny jiro sy rano malagasy raha ity fanaliadiana hoentiny fenoaja arianina sy kasambola manana ity. Raha toa ka nahitana fiakarany 50 ariary ny vidy solika tamin'ny fiandohan'ny volana septambra lasa teo, tsy nihetsika izany tamin'ny 10 volana oktobra ity, eny fa na dia lafolafo aza no hividianana ny iray baril eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Antony izany ny fifanarahana nataon'ireo mpamatsy solika sy ny JIRAMA izay eo ambanin'ny fiain'ny ministeran'ny angovo. Misy fepetra maro samihafa anampiany fanjakana ny reny na ny mpanjifa zany mazava ho azy hoe bazomina ny vidin'ny solika ho an'ny mpanjifa fa takalon'izay dia misy ny arbitrage tsy maintsy atao amin'ny fandaniam-bola mpanjakana ahafahana na manao subvention direct zay tsy azontsika atao intsony ao amin'ny lafiny ara-tsolika fa misy fanarahana amin'ny resaka lafiny araka hetra zany no atao amin'izay fotoan'izay dia ahemotra kely ny fandoavan'ny mpivarotra solika ny hetra tokony alohany. Araka ny nambaran'ny minisitra hatrany, maro ny ezaka nataon'ny JIRAMA na dia narahin-trosa aza noho ny tombontsoan'ny mpanjifa sy ny fanomezana fahafampo azy ireo. 5,7 miliara ariary ny tombohan-trosa ny JIRAMA ary io anisan'ny manampitrotraka ihany koa amin'ilay tsy fahaloavan'ny JIRAMA ny vidy solika rehefa masaka izy reny trosa ireny dia takin'ny tompony amin'izay izy rehefa tonga le fehitrandro zay le atao hoe masaka hoe arrivé à maturité zany hoe masaka zany dia tonga ny fetra fanarahana dia takin'ny tompotrosa ny trosa dia voatery tsy maintsy mandony JIRAMA dia reny no miteraka le vesatra ihany koa ankoatr'ilay fatiantoka zay eo amin'ny tsy fifandanjan'ny vidy varotana sy ny sara mavesatra eto mamokatra. Fitsinjovana ny fifidianana ho ataon'ny 7 novambra sy ny 9 desambra no anton'izao fifanarahana izao. Azo lazaina fa voavainy olan'ny herinaratra ho an'ny tambazotra n'Antananarivo raha toa ka nisy ny fahatapatapan'ny herinaratra ny herinandro lasa teo. Vahaolana ho an'ireo any amin'ny faritra kosa ny tokony hamatsiana groupe vaovao anoloana ireo efa tota simba ka mampikatsy ny famatsiana herinaratra ny vahoaka. Vaovao ny asa fanaovan-gazety dia nivoaka androany ny torolalana tsotra ho an'ny mpanao gazety mandritra ny fotoam-pifidianana. Torolalana izay natao hanampy hatanterahana tsakany sy andava ny asan'ny fanaovan-gazety, tanjona ny ampitovy ny vaovao voarahin'ny mpanara-baovao rehetra. Anisany mivoatra anatin'ny torolalana ny tokony hanajan'ny mpanao gazety tsirairay ny lalam-pitondran-tena mameny asan'izy ireo. Piardinina Razafin-dramanana sy Anja Rakotonorainy no mitondra ny vaovao. Andro sisa no isaina dia hiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fampelezan-kevitra ireo kandida miisa 930. Manana andraikitra goavana manoloana izany ny olom-pirenena tsirairay fa indrindra ireo mpanao gazety noho izy ireo mikirakira ny vaovao ary mampita izany. Guide des journalistes pour la période électorale zany dia karazana torolalana ho antsika mpanao gazety. Misy ny torolalana samihafa amin'ny arakaraka dingana samihafa anatin'ny fifidianana amin'ny fomba fanaovantsika ny asantsika. Torolalana ohatran'ny torolalana rehetra ihany fa isika mpanao gazety dia efa mahafantatra ny asantsika. Maro ireo voarakitra anatiny ity boky ity, ahitana ireo fitsipika ampiarina amin'ny mpanao gazety amin'ny vanim-potoana ny fifidianana. Eo ihany koa ireo mampiavaka ny fizotry ny fifidianana izay ilainy ireo mpanao gazety ary ny fandrakofana ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana. Dia no heverina ho tena fitaovana ilaina mahomby ho an'ny asa fanaovan-gazety sy ny mpanao gazety izy io ary natao indrindra amin'ny fiteny frantsay sy ny fiteny malagasy. Anisany namolavola ity boky mirakitra ny torohevitra ity ny OIF na ny vondron-tany mampiasa manontolo na ampahany teny frantsay.
nindrinan'izany koa no nampahafantarana androany ireo karatra vaovao mahamatianina ho an'ny mpanao gazety. Ialana amin'ny fisolokiana sy ho fanomezan-danja ny asa fanaovan-gazety no antony nanaovana izany karatra vaovao izany. Arivo mahery ireo mpanao gazety manerana ny Madagasikara no nisitraka izay karatra vaovao izay raha tia tatitra hoentina Perdiana Zavatra Manana sy Anza Rakotono Rainy Tiatrany. Amam-bolana maro no nikarakarana ny karatra vaovao mahamatianina ny mpanao gazety manerana ny Madagasikara. 570 ireo mpanao gazety manerana ny nosy no nahazo izany taoriny ny fifantenana. Mora entina ny karatra raha eo amin'ny alebeany. Misy ny sarin'ilay mpanao gazety mazava tsara eo ankavanana. Misoratra ary hita tsara ny mombamomba ilay mpanao gazety, ny anarana, ny laharan'ny karapanondro, ny anaran'ny orinasa iasana. Misy ihany koa ny soniany ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongany. Izay mihitsy natonga ny karatra io nasiana hoe code QR. Mba ahafana manamarina tsara fa tena mpanao gazety marina ty olona tonga eto ty. Isan'ny olana ireo mpanao gazety ny fisian'ireo olona hafa izay mitony tena ho mpanao gazety ka manimba ny asany. Heverina nala izay olana izay ny fisian'ity karatra vaovao mahamatianina ny mpanao gazety eto Madagasikara ity raha ny fanazavana. Efa misy fitarainan'olo tsy fantatra efa mipetaka any amin'ny brigade criminelle. Raha sendra mitranga ny mpisandoka miasa antsika ohatr'izany dia azontsika avy hatrany tonga dia aty atolotra ny mpanao famitorana any amin'ny polisy. Mbola manan-kery foana izay ilay plainte contre X izay a. Araka ny fandaminana dia afaka roa herinandro eo farafahatarany dia efa mahazo ny karatra ireo mpanao gazety tsirairay. Mbola azo atao tsara kosa ho hiatrany ny fanazavana ny manao fangatahana ho an'ireo izay mahafeno fepetra nefa tsy mbola manana izany. Eo amin'izay pejy sosialy izay hatrany dia tanjon'ny APMF amin'izao fotoam-pialatsasatra mahabe mpizahatany eto amintsika izao ny tandrony ainy mpandeha an-dranomasina. Misy araka izany fanaraha-masy manerana ireo seranatsambo eto Madagasikara. Hojerentsika anatin'ny ity fanadihadiana ity araka izany fomba fiasany ireo mpanaraha-maso ireo androany isika dia hijery ny any amin'ny seranatsambo ny Ankify. Ny tombo avy roeny ny fifamezivezen'ireo mpizahatany sy tompo-tanàna eto Ankify amin'izao fotoam-pialatsasatra izao. Anatin'izany dia nohatevenina ny sampan-draharaha misahan'ny fitaterana-dranomasina sy an-dranomamy eto amintsika ireo mpanara-maso eto an-toerana. Mpanara-maso izay hitandrony ain'ny mpivezivezy eto amin'ity ranomasina ity. Misy moa zany mpiasa atao anatin'ny poro, maître duquet moa zany ny ilazana anazy. Iny olona iny zany no miandraikitra voalohany ny fanaraha-maso an'izay kahie izay. Dia raha ohatra misy ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ilay olona dia mampandre ny tale régional ty amin'ny faritra zany izy dia ny ao amin'ny tale régional zany malala hoe inona ny sazy tokony atao an'ilay olona izay tsy manara-dalàna. Entitra ny APMF amin'ny fifehezana sy fitandrona ny ain'ireo mpandeha sy mpivezivezy mampifandray any Ankify sy Nosy. Nanomboka eny amin'ny vavahady ny seranatsambo Ankify ny fanaraha-maso ataon'ny APMF ka mandrapahatonga eny amin'ny toerana ijanonan'ny mpandeha. Iandraiketany sampan-draharaha misahana ny fitaterana an-dranomasina sy an-dranomamy eto amintsika ihany koa ny entan'ireo mpandeha. Manoloana ny fisian'ireo mpandeha maro mifandrombaka ny entan'izy ireo. Izany hoe zany manomboka avy eny amin'ny voalohany ny mpandeha zany dia efa voasitositona ny entana. Mandrapahatonga aty ohatra eny amin'ny toeram-piatsonan'ny fiarakodia ireny zany misy ny mpanera sy ny tariny lasa voasitositona ny entana no tsy fanarahana an'ilay fandaminana misy. Faharoa manarak'izay rehefa tonga koa zany eo amin'ny vedety zany eo amin'ny fiondranana ny olona koa zany tsisy mpampanaraka ny zavatra tokony fampifehezana indrindra eo amin'ny fidirana ao anatin'ny kaoka sy ny fampiakarana ny entana. Na eo zany efa izany mandray andraikitra sy manara-maso ireo vedety mifamezivezy hatrany ny APMF ary tsy maintsy mampiatra sazy mifanaraka amin'izany raha toka miverimberina ny fandikan-dalàna. Vaoan'ny kolotsaina kosa dia horonan-tsary natao ampifalifaliana ny rehetra indray no miandro mpankafy horonan-tsary ao amin'ny plaza Rampito Zoma Sabotsy any Larobio avy izao. Ho hita mandritra izany alada andiany faharoa toy n'ilay horonan-tsary voalohany ilay nouvelle aventure d'Aladin izy ity ary avy hatrany ary ny fanampanazavana. Hiavaka ny faran'ny herinandro ao amin'ny trano fijirena horonan-tsary plaza eny Ampefilo, omena fafampo ireo mpankafy sary mihetsika amin'izany.
hatramin'ny Simplaza dia nifangaro tao avokoa ireo karazana oronan-tsary misy rehetra. Tanjon'ny canal 7 vidéo ny ampiala voly ny salan-taona rehetra. Iaraka itsikitsika isika miaraka amin'ny ala 2 efa misy ny ala 1 dia ity indray zany nitohany ala 2 ato anatin'izay ala 2 zay dia hifanandrina amina dictateur anankiray iala 1 izay olalaovin'ny Jamel Debbouze moa zany mamaly ny réplique mazava ho azy Keva Damsa izay mbola lalao tao anatin'ny andiany voalohany ihany no ao anatin'izay andiany faharoa zay. Moi, Shahzaman, je suis venu en 1 prendre Bagdad, en 2 épouser ta femme. Répète ça, Rastaman. Misokatra ho an'ny taona rehetra ny oronan-tsary ala 2 no izy natao ampiomezana. Afaka misafidy malalaka ny fotoana ijerena izany ihany koa ny rehetra. Ohatra ka hoe ny zoma zao no mety aminao dia indroa taona ny fotoana amin'io zoma io satria dia misy amin'ny 3 ora sy amin'ny 9 ora ariva. Raha ny sabotsy indray no mety aminao dia amin'ny 10 ora sy amin'ny 2 ora tolakandro ary ny alarobia 10 volana oktobra mbola misy an'izay amin'ny 2 ora sy amin'ny 4 ora sasany. Natao zakan'ny rehetra ihany koa ny vidim-pidirana izay nahafantarana ny plaza. 20,000 ariary na 2,000 ariary ny fidirana ho an'ny olon-dehibe. Ny ankizy latsaky ny 12 taona dia mahazo ny fihenam-bidy izy afaka miditra amin'ny vidiny 5,000 sy 2,000 ariary. Ny zoma sabotsy ary ny alarobia avy izao indray no fotoana ao amin'ny plaza miaraka amin'ny oronan-tsary ala 2 aleo mahita toy izay tantaraina. Iny koa ny mitonantsika amin'ny maresaka any ivelany mbola Indonezia aloha sy ny vokatry ny tsunami no maresaka eran-tany. Tamin'ity androany ity dia nanome tanana ny fitadiavana ireo olona tsy tapapoka tany Indonezia ireo mpamonjy voana frantsay. Hatreto 7 andro izay no mbola maro ireo tsy tapapoka taorian'ny fandalovan'ny tsunami farany teo tany Antoerana. Misy amin'ireo fianakaviana no lany aiky amin'ny fitadiavana ireo havany saingy ao anatin'izay dia tsy kivy kosa nefa izy ireo. Mihamafatra ny ady amin'ny fitadiavana ireo tsy hita taorian'ny fandalovan'ny tsunami tany Indonezia. Mihasarotra mantsy ny fikarohana noho ny fisian'ireo foto-drafitrasa rava. Tamin'ity androany ity dia natevina ireo mpamonjy voana indoneziana la Frantsa. Teto amin'ity hotely ity araka izany izy ireo no nandrindra ny asa rehetra ary mibaika ireo dinika ifotony sy ireo nidina ifotony nantanteraka ny fikarohana. Non, on est intervenu pour la recherche de personnes vivantes. Tonga eto izahay hanampy ireo mpamonjy voana indoneziana. Karohana fatratra aloha ireo olona izay mbola fantatra fa velona. Izany hoe mananteny izahay fa mbola velona avokoa fa hiparitaka fotsiny ireo olona tsy tapapoka ireo. Ny ekipa indoneziana moa izay efa zatra miara-miasa taminay nandritra ny taona maro. Tonga eto izahay ametraka ireo fitaovana matianina rehetra ilaina amin'ny fikarohana ny olona tsy hita. Isan'izany ny fametrahana scanner, caméra, fandraisam-peo samihafa. Ny tanjona dia ny ahafahana mamaritra hoe aiza ho aiza ireo olona no miantso vonjy. Matoa izay tonga eto dia mbola manana fahatokisana hoe voavonjy ireo olona na eo aza ny fahasimban'ny foto-drafitrasa maro samihafa. Nanomboka n'izy malasa teo taorian'ny tsunami izay nitranga tany Antoerana ny fikarohana ireo olona tsy tapapoka any Indonezia ary efa miezaka manao ny heriny ireo mpamonjy voina. Les besoins humanitaires sont immenses. Izy menadady mbola iveriny eto anolotra anao ny tapany faharoa ireto no maninao anao zany. Tanterahana ny sabotsy ho avy izao aloha ny dingana manasa-dalana andiany voalohany amin'ny pazapa XV fotoana izay anarahana mivantana ny seho eto amin'ny fahitalavitra Dreamina manomboka amin'ny 9 ora sasany alina. Andro iraisam-pirenena ho an'ny jamba androany ka dia mikasika izay indrindra ny oyanao antsika hoentina aminao amin'ny tapany faharoa. Lehilahy lehibe iray manam-paniriana hamono penalty ho an'ny klub ankafiziny no andeha rahantsika anatin'ny insolita mety na vony baolina ve izy ho jerentsika anatin'ny tapany faharoa. Anasananao hatrany anaraka anay ao anatin'ny tapany faharoa dokam-barotra vitsy no hoentsika manasaraka izay fotoana izay. Tavena somatsara eto amin'ny logité ndraytsika manaraka ny Dreamina anao mazava ho azy ny toy ny logité no arahantsika ho aiza. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao.
tanterana ny sabotsy ho avy izao ny dingana manasadalana andiany voalohany amin'ny pazapa xv fotoana izay anarahanao mivantana ny seo rehetra eto amin'ny fahitalavitra dreaming izay manomboka amin'ny valora sasany ny andindin'izay sy ny etsika izay misy ny ampitson'io ny alady ihany koa no arahantsika anatiny ity azanam-pandarana ho aiza ity miditra amin'ny manasadalana voalohany sahady ny fifaninana pazapa xv amin'izao fotoana izao ny asabotsy ho avy izao no anaranao izany miaraka amin'ireo ankizy miisa valo amin'ity dingana voalohany ity dia efatra mianadahy dia imendrika mialy orca On harmonie, une chaîne d'amour, c'est l'histoire de la vie, le cycle éternel. Artuki Truc qui s'endorme, le lion est mort ce soir. ireo no ifanandrina voalohany anatin'ny dingana manasadalana voalohany ny asabotsy ho avy izao Ie manomboka ny sabotsy zao zany dia hivantana ny prime ny pazapa efa tonga amin'ilay antsoina hoe lalao manasadalana isika zany hoe mizara roa lalao manasadalana misy an'ilay tapany voalohany dia misy ny tapany faharoa izy amin'izy efatra mianadahy no hiakatra amin'ny dingana famaranana ny sabotsy ho avy izao izay mivantana eto amin'ny fahitalavitra dreaming no amantarantsika izany dia anankiroa amin'ny zareo ireo zany no izay lany ampijery sy ny 500 ny mpitsara no hiakatra amin'ny finala izay atao amin'ny 22 oktobra dia efa misokatra ny fisafidiananao izay hitantsika fa mendrika anao ny famarana ity pazapa xv ity amin'ny alalan'ny facebook amin'ny fanomezana j'aime dia efa manan-kery ahafahanao misafidy na ihany koa ny sms ny page facebook ny pazapa na mandefa sms dia fahitanareo mandeha amin'ny fahitalavitra reny ihany zany dia ny tiana ambara ihany koa dia hoe misy 500 isanjato anareo mpijery ary 500 isanjato ho an'ny mpitsara izay no anentanana an'ireo rehetra izay mbola tsy nanohana zany mba toany zany ireo ankizy valao ireo amin'ny alalan'ny fifidianana na amin'ny sms na ao anaty page facebook ny pazapa izay mandeha mivantana amin'ny page facebook ny pazapa ihany koa sy indromina ny prime raha ohatra ka hoe tsy mijery télé nareo mazava ho azy sy ho an'ireo liana te hijery mivantana eny amin'ny plaza ampeflo dia efa azo jifaina ihany koa ny tapakila ho an'ireo dingana manasadalana voalohany io hiavaka raha toy ny fotoana ankoatra ny loha hevitra noraisina Cuba izay entina ampahafantatra ny firenena Cuba sy ny kolontsain'ny Cuba ao anatin'izay dia manantena zany hoe ho avy nareo zany anohana an'ireo demi-finaliste antsika ireo satria tena efa niezaka be mihitsy izy ao anatin'ilay thème satria ny avoaka amin'ity dia hoe Cuba zany hoe le Cuba ilay firenena anankiray no entina aminareo ohatra ny ahoana ny endrikendrika izany firenena izany ohatra ny ahoana ny mozika latino maromaro izay voizina ao anatin'ilay prime zany dia izay zany no entinao dia mivantana zany fa tsy ohatran'ilay hoe ahodina amin'ny fotoana hafa fa tena hoe mivantana manomboka amin'ny valora sy sasany alina ny prime amin'ny sabotsy izao fa efa hita taratra ihany koa nefa ny mamatsiana ireo ankizy ny pazapa xv ireto ny seho ny lafin'ny feo sy ny fiketsika ary indrindra ny fisehoana antsehatra fotoana ahafahana mijery mivantana azy ireo ihany koa ary miaraka mifaly azy ireo ny alahady ho avy izao etsy amin'ny Lake City Ivato tsisy ilay hoe pool party moa zany dia sady milomano ianao no mijery ny fampisehoana kely hoentin'ny pazapa xv ary mandiha zany hoe toerana anankiray eny Ivato eny amin'ny Lake City no anaovana azy io raha ohatra zany eo amin'ny la gastronomie pizza Ivato ianao dia mivily raha aty amin'ny ankavanana no jerenao dia mivilinao dia manaraka misy ohatra hoe Lake City dia manaraka ny lalana iny dia any amin'ny farany lalana any zany no andehananareo nampitondraina ny hoe pool party ity hetsika ity izany hoe sady mankafy ny kanto atolotra ireto ankizy ny pazapa xv ianao no sady afaka milomano sy miala voly farany herinandro rahateo ny alahady ho avy izao dia le vidim-pidirana mora be
5 000 ariary ilay izy kanefa efa ahafahanao milomano sy mijery ny fety sy ny fanentanana rehetra dia naka DJ zay manentana amin'io tsy izany fa Isco Tiraza sy Shinshan manomboka amin'ny 2 izy io eny amin'ny Lexity Vato pool party miaraka amin'ny Pazapa XV. Sady mijery fampisehoana na miara-mihira amin'ireto mpanakanto ireto nefa ihany koa milomano sy miala voly. Tsy sakanana ihany koa anefa ireo te hifanerasera mivantana na aka sary miaraka amin'ireto mpanakanto ny Pazapa XV ireto. Ankalaza ny fahatelopolo taona ny rana sy ny ankarany Antsia Djibodo sy Rizaramanatoanina ary ahatsiaro ny tsingeritaona fa 2020 taona ny Ranko Inani. Ireo mpanakanto malagasy telo ireo no hiaran'olotra seho any Frantsa amin'izany jobil'izy ireo izany. Ao amin'ny Le Millénaire Paris ny sabotsy izao no fotoana ho an'ireo mpankafy azy ireo. Ampiavaka ny fampisehoana ny fandraisana anjarandreo malagasy sy manan-talenta any an-toerana. Ny fampisehoana ny tapany voalo dia hiram-pivavahana miaraka amin'le choriste. Zany ao Paris misy chorale maromaro dia olona notsongaina tamin'ireny chorale reny. 30 euro ny tapakila ny andro ny fampisehoana raha 520 euro kosa izany raha jifaina ny amin'ny interneto. Manodidina ny 10 ireo hira hiraina mandritra ny fampisehoana izay ahitana fampiara-peo ny telo mianadahy ankoatra ny fihiran'izy ireo tsirairay. Ireny no mahakasika ny fandaharam-potoanantsika amin'ity farany herinandro ity. Donetsika hianaraka ny hoy ianao. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Andro raisam-pirenena ho an'ny jamba tamin'ity androany ity mikasika izay ny hoy ianao nasaina nanao hira nahitana ny teny hoe jamba ireo sendra ny mpanao gazety ny logité androany. Andro raisam-pirenena ho an'ny jamba androany afaka mba manao hira misy ny teny hoe jamba ve ianao? Jamba hoeny jamba. Iranisa zao zay? Iran'ny Malio. Jamba isi tantana ny mona isy andre. Iranisa zao zay? Iran'ny Malio. Jamba vea zay nono tena tia fitiavaka na zay aneko tseko tsory. Iranisa zay? Iran'ny sodatitiko. Atao hoe jamba sy marinina zay tia ka ny fianao mbola mahita sy mandre zay. Iranisa zao zay? Rizaramanatoanina angambany. Andro raisam-pirenena ho an'ny jamba androany dia afaka mba manao hira misy ny teny hoe jamba ve? Afaka. Tovy ary? Raha osy jamba raha mahita ianao zay. Iranisa zao zay? Iran'ankizy kely mba henokenoka tena. Aloha ary fa ohatra mbola tsy concentré tsika zany a. Atao hoe jamba sy mahiratra zay tia. Iranisa zao zay? Tsy haiko na iran'ny tsy haiko. Henokenoka tamin'ny radio fotsiny fa tsy haiko. Ny raiko zao hoe jamba teo aloha nahiratra ao ankehitriny. Iranisa zao zay? Iranay any amin'ny katolika. Jamba hoeny jamba ny laozana zavana tao anaty azy pito ao azina. Iranisa zao zay? Tsy tadidiko tsoa moa efa ela be hira zay tsy tadidiko tsoa fa izy hira tamin'ny fahiny efa ela zay hira zay fa tsy tadidiko tsoa zany ny tonony. Le teny hoe jamba zany hoe le izy zany a jamba ohatrany hoe fiainantsika malagasy zany zao a ia raha mahalala fa tena mafy be
dia tsy hoe jamba amin'ilay masy zany le fa jamba amin'ilay fiainany e. Dia ohatra isan-karam-panahy ilay izy dia ataoko zany ohatra hoe Jesosy oribe indrafo raisoao anaraka anao fa besia sy teo aloha mifona minao kosanio ny masoko jamba zavao ny sento ny foko sitrano ny masoko jamba zavao ny sento ny foko sitrano. Iran'iza zao zay? Iran'ny tonton Rafily, efa maty izy. Ry jamba everona Jesu mandalo anao iza. Ao. Iran'iza zao zay sa hoe Ira-piangonana zany. Aha, natokana ka ny jamba tiana resahana zany a, tsy dia le jamba hoe jamba tsy mahita ihany. Fa misy angeny olona jamba mahiratra. Ohatra zao mahita ny hoe olona tena mpandeha any am-piangonana na mpivavaka be nefa ny fahazarana fotsiny andehanany ihany. Dia ny tiana tenena amin'izay zany tsy dia le tena hoe jamba tsy mahita fa misy ny olona jamba ara-panahy. Maromaro ihany ireo hira mahakasika ny olona manana fahasembanana fahitana ireny na antsoina hoe jamba. Maromaro ihany koa itsika ny manana an'izay fahasembanana zay nefa efa misy ny toerana voatokana ianarana sy anabeazana azy ireny. Maro ireo fatafita ao amin'izay sehatra izay ihany koa. Iny ivadintsika ao anatin'ny insolite. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Lehilahy lehibe iray manam-pandriana hamono penalty ho an'ny club ankafiziny no andeha resantsika ato amin'ity hafakely androany ity. Ahoana ny fomba anatanterahana izany nofinofiny izany, ity no amaly antsika izay fanontaniana izay. Izy no Roy Prentice, 4 taona ary mipetraka any Suède. Ny farany volana septambra lasa teo tao amin'ny kianjan'ny kluba ankafiziny indrindra no nanatanterahany ny nofinofiny Fonis tanora. Ao Nottingham no misy ity kianja lehibe ny kluba Notts County ity. Tamin'ny fotoana fialan-tsasatra nandritra ny lalao nataon'ny diviziona faha-efatra anglisy sy ny Crewe Alexandra no nataon'ny fandakanan'ny penalty an'i Roy Prentice. Notolorana azy ny baolina ary navela ho izy no nametraka izany tamin'ny toerana andakana azy. Nataony andrana voalohany kanefa tsy niditra ny tsadikazo ny baolina. Tamin'ny andrana faharoa kosa vao maty ny baolina ho an'i Roy. Tanteraka ny nofinofiny hoy izy. Maro ireo fianakaviana no tonga nanotrina izao fotoana lehibe eo amin'ny fiainan'ny Roy izao. Misy izy ireo no avy any Espaina no tonga tany Suède. Olona tsy salama aran-tsainy Roy, manadio ireo zavatra nataony na ihany koa tsy tia mifanerasera amin'ny olona. Kluba efa nisy hatramin'ny taona 2019 moa ity kluba ankafiziny ity. 24, 34, 44, 94. Tanteraka somatsara ny nofinofiny Roy tamin'iny indray mandeha iny fa tsika marana fandarana ny meteo. Diniova firy atry ny androany ny ovovinavina maripana ho an'ny rahampitso raha ny famantarana napetraka ropomatatra toetrandro izay ampahafantarana antsika zao takariva izao ho an'ny faritry Sava izao dia manodidina ny 20 hatramin'ny 23 degré Celsius ny hafanana ambony indrindra amin'ny faritry Sava sy diana iny. Hidina kely tsika amin'ny faritany Mahajanga dia hita amin'izao fa dia eo anelanelany 430 ambony indrindra ny Betsiboka sy 230 ambany indrindra ny Melaky no misy amin'ny faritra rehetra ao anatin'ny faritany Mahajanga. Any amin'ny faritany Tomasina dia 20 degré Celsius ny ambony indrindra Analanjofo izay sady orana ihany koa ny takariva. Hiditra eto amin'ny faritany Antananarivo tsika dia fa manomboka miakatra ihany koa maripana dia no any afovoantany satria va tonga 20 sy 10 degré Celsius ny ambany indrindra Analamanga sy Fakinankaratra. Ary any amin'ny faritany Fianarantsoa dia hitantsika amin'izao fa ifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny faritra rehetra efa misy tafakatra 30 degré Celsius ihany koa ny hafanana ambony indrindra any amin'ny faritra Iorombe. Ary ny farany faritany Toliary dia
midangana be ny hafanana satria misy tonga hatramin'ny 20 degré celsius zany amin'ny faritra andro ihany. Izay rehetra zany isaoranao naraka azy hatramin'ny farany fanomezana fotoana ao antsika raha ampitso indray tompoko lasy tompoko vavy. Mametraka ny veloma mandravitafa indray ary tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Bijouterie Santien, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Omano ny fidiram-pianatra miaraka amin'ny stylo Flair, Pitch sy Jetline. Flair, stylo pour tous. Nanolotra anao teo ny Logité. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Tena manadio be mihitsy. Manarany Logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovana.